Izany makasika an'iny fa namoaka fanambarana kosa ny mpiasa teo anivon'ny tahirim-bola mpanjakana mitoy izy ireo ny fanefana ny karaman'ny mpiasa mpanjakana ka tsy tokony isy ny aya mipetraka. Ankoatra izay efa misy amin'izao fotoana izao ny dingana fanatonana eo amin'ny sehatresana ambaratongany mba hametrahana ny etaeta ny reto syndicat-ny mpiasa eo anivon'ny tahirim-bola mpanjakana ireto. Ho tanterahana ny faraka amin'ny telopolo ny volana martsa ho avy izao kosa hatramin'ny faharoan'ny volana aprily zany ny fananana andraisana contrôleur stagiaire sy agent stagiaire des impôts eo anivon'ny sampandraran'ny etra nampanantena moa ny tompona andraikitra ao anatin'izany fananana izany miaraka amin'ny Bianco fa ho tanterahana ao anatin'ny mangarahara tanteraka ny fifananana. Mbola tsy ampy raha ny isan'ny agent des impôts sy ny contrôleur des impôts eto amintsika. Misy ny fifananana andraisana mpiasan'ny etra izay ho tanterahana ny faharaiky amin'ny telopolo ny volana martsa hatramin'ny fahatelo ny volana aprily. Efa nivoaka ny lisitra ireo izay afaka hiatrika izany fifananana izany. Miisa 10 sy 400 sy iray alina ireo izay hiatrika ny fifananana ho contrôleur stagiaire des impôts ary 7 sy 750 kosa ireo agent stagiaire des impôts. Nanome toky moa ireo mpiantsehatra samihafa amin'ny fanatontosana izany fifananana izany na ny avy eo anivon'ny ministeran'ny asa-mpanjakana, ny asa sy ny lalàna sosialy, na ny avy eo anivon'ny sampandrarany etra, na ihany koa ny Bianco izay mpanara-maso fa atao izay ampangarahara ny fifananana. Le psychose zany lasa beta be am'izao hoe mandeha be le resaka. Io zay foana ny voizina ary fomba fiatiny le olona any amin'ny concours le izy. Ny mpisandoka koa dia raha malala fa maro. Aretra zay tompoko dia mampitandrina an'ireo olona zay mpanao concours rehetra mba tsy ho azo ny fakapanahy amin'izany fa madio ny concours, madio ny fidirana amin'ity concours contrôleur sy agent ity. Fa raha ohatra ka misy sanatry ny resaka mandeha dia ataontsika hoe resaka eny amin'ny couloir fotsiny zany fa averiko indray mandeha hoe raha misy ny prova eo ny Bianco afaka manome toky ka tokony menay partenaire fa atao mangarahara araky ny tokony izy ny fanadina-mpanjakana. Ny mikasika ny fifananana idiranao mpiasan'ny hetra manokana dia hitantsika angamba raha voalaza teo ny isan'ny mpiadina fa maro dia maro satria misy 2 alina mahery izy teo nefa ny horaisina 700 mitambatra ny agence ny contrôleur. Hitantsika amin'izany fa be ny tsindry ho an'ireo mpifaninana 700 amin'ny 2 alina zany tsy haiko nareo mahita ny 100 amin'izany. Amin'ireo 2 alina reo mety misy ny mbola alaim-panahy, mety misy ny mbola mihevitra fa tsy ny fahaizana no ahafahana miditra fa ny misy fomba hafa ka dia araky ny voalaza ny tao misolo tena ny asa-mpanjakana sy ny asa teo no hoe efa raisina ny fepetra rehetra mba hiantohana ny mangarahara mba ho ny afaka dia izay mpifaninana mahay. Ny fiarah-miasa moa dia nanomboka tamin'ny famoahana ny lisitry ny kandida mitohy amin'ny famolavolana ny laza adina sy ny fiarovana azy ireo ary any amin'ny fotoam-panadinana, ny fotoam-pitsarana sy ny fotoanan'ny délibération. Voalarizan'izy ireo moa fa ny asa-mpanjakana dia ho an'ireo izay mpifaninana mahay mba ho fanatsarana ny asa-mpanjakana raha-pitso. Voalaza moa fa mizotra soamantsara ny fanomanana rehetra amin'izao fotoana izao. Raha ny tombatombana dia afaka 2 volana eo no ivoaka ny valin'ny fifananana. Mianatra 5 volana ireo contrôleur stagiaire des impôts roanjato sy agent stagiaire roanjato izay voaray ary miditra amperinasa avy hatrany avy eo.